Andro Fajo any fionambeny tanora katolika androany na ny journée mondiale de la jeunesse andian fasivy izay tanterahina eto Majanga. Tety amin'ny village touristique Majanga no ny fampitaona ireo tanora analiny na ny mevonahitra ty andro lehibe ity. Omaly no nanokafana izany tamin'ny fomba ofisialy. Tamin'ny fomba manetriketrika ihany koa no nilanjana ity azo fijaliany GMG andian'ny fasivy ity. Fa isan'ny zava-dehibe tao anatin'izany ny fankalazana ny Eucharistie izay nitarihan'i Monseigneur Benjamin Ramarson, evêque anatsiranany. Aza matahotra ry Marie fa sitrak'Andriamanitra ianao. Izay koa nolazain'Andriamanitra amintsika tanora marobe sy izay tanora rehetra afaka miaino sy manaraka izao amin'ny alalan'ny onjapeo maro samihafa sy ny fomba rehetra azahoany an'izay. Dia miteny amintsika siraikiraiky, amintsika sirairay Andriamanitra, aza matahotra ry tanora zanako malalako fa sitrak'Andriamanitra ianao, sitrak'Andriamanitra ianareo. Tsy nitsanga menatra ny tanora katolika tao anatin'ity GMG atao eto Manjanga ity. Samy naneho ny firaisam-po sy ny fiarahana miombina ao amin'ny Kristy ireto tanora ireto. Tonga nanome voninahitra ity fotoana ity ihany koa ny kandida ho filoham-pirenena Marc Ravalomanana, miara-miombo mpifaliana amin'ireto tanora katolika ireto noho ny fitoviana maha kristianina. Manana hafatra ho an'ny tanora ao anatin'izany ny tenany. Tena faly atao eto satria amintsika hoe tena fiombona ny kristianina reto, alindra fankalazana ny tanora amin'ny GMG. Efa tonga taty tamin'ny fotoananan'ilay lacroix de tonga tindray zao tena faly satria hitany mihitsy hoe misy firaisana ao anatin'ny vahoaka kristianina, indrindra fa ny tanora. Dia miafatra hoe egnany eka iray ohatra daholo malagasy rehetra. Miaratra koa tanora malagasy mba hanana fiainana tamin'ny fiainany tanora amin'ny tany mandroso, mba mandroso, mba manana ny avenira ny tanora malagasy. Izay ny andrasako faly aho rehefa manana ny tokantranony izy, manana ny fiainany izy, manana ny amponany izy. Tanora malagasy tena faly aho. Zao va ny tanora no avy firenena ary tanora afaka manamboatra zavatra mitondra le hoe innovation satria hiaingana be ny fahalalana. Dia ny tanoratsika eto mitsiriritra ny tanora any amin'ny firenena mandroso. Dia ny tena mahafaly ahy indrindra hoe zao zao a misy firaisan'ny tanora eran-tany anaty GMG ity, dia mitondra zavatra lehibe ho an'ny tanora kristianina malagasy. Nomariana tamin'ny fandefasana afimanga ihany koa ny fanokafana omaly mba ho mariky ny fifaliana. Mariana moa fa ny 15 ny volana oktobra izao no famaranana ity fionambe ny tanora katolika izay tanterahina eto Majanga ity.